Maar dan is ik hier uit Taranzaha, hier aan het in Taranzaha en Balakus en Dewan section en dan naar Rivrin Vuja is die. Ratukuni in Tutsena Humal, die Fatrava Aemtam Nifasim in Fulm van Oktober is on Rainy Fifthan en Nieuwfluan Zani, section en dan naar Rivrin Vuja Zani Antonmo, de Nitsvatunga van Nihi, Tupna Lecture of Yonivuni, Minister Apia, Hitukne Naramasu T Fifthan en Haiti, a kandida Rufumu, Nu Senlataka of Tina of Luanzai. Seksiona tana rivrindvohitra izay. Kluba vita avy eto Antanana rivrindvohitra dia ny ASCAF, ny ASSM, ny Elite, ny COSFA, ny THBC ary ny HBCA no nanao fahavononana hifidy izay filoha hitarika ny seksiona Antanana rivrindvohitra ny asa bosy maraina teo tetsy amin'ny LTC Ampefiloha. Noho ny fahatsapahan'izy ireo ny fahabangana misy ka mahatonga Taranja Handball tsy hivoatra no nampirisika azy amin'izany. Tsy tetotra nefa ity fifidianana ity noho ny tsy fahatongavan'ny solotenan'ny ministera Piay. Raha nambaran'ny Bertin Handriamarinosy izay ny solotenan'ny federasiona malagasy ny Taranja Handball dia nisy tokoa ny fanasanana lefa ho azy ireo. Izao fifidianana izao dia natao indrindra efa nitsy mialohan'ny andehanan'ireto ekipa avy eto Antananarivo ireto hiatrika ny fifanjanana isam-paritra ny Toamasina. Fanagana seksiona alika na federasion ka satria ny solotenan'ny ministera zay aloha dia tena malahelo sorena satria tsy fandraisana ndraikitra zay fotsiny izy zay ga manasiko lazaina dia mikasika an'ilay hoe zaona misy zaona telo eto Madagasikara amin'ny fampandrosoana zany avaratra misy an'ny deko eny Antsirana zany a Tsohy Mazara zaona eto anivo ko avony a dia ty Antananarivo Toamasina Ambatolazaka sisisa zany alanjorofo zay dia atsimo a misy amin'ny fianarasoa Farafangana Iosarotoliara ireo zany a tsy maintsy aorianan'ilay fanana eo anivon'ny liky dia misy fanana eo anivon'ny zaona taloha mako a anandrizany fotoana betsaka zay tiako tsindrineto openina foana zany hoe misy ekipa tsy manao ninino mandavataona dia tonga ny champion national dia lasisy manao champion national dia amin'ery taona ndray zay manao champion national dia amin'ny telo taona ndray tsisy fantsona zaona tsy maintsy manao fanahny eo anivon'ny liga eo anivon'ny zaona zay vao manao champion national zay zany ny izy noho izany a rosaky ny faritra isaky ny zaona ihany zany mandray anjara ny fanahanam-pirenena zay atao eto Antananarivo a manomboka amin'ny 1 Novambra hatramin'ny faraika ambin'ny folo zay zany tena izy ary tena tsy maintsy atao io hitombony ilay lalao satria araky rohatra ilay ankizy amin'izao fotoana izao raha jerenareo me tsara ny niveau teknika satria misesisy ny fanana ary raha tsy mbola anao zany fanahana matetiky zay tsika dia eo hitokodina farifarifosina zay nanaasoko taorianan'izay tsy fahatotsan'ny fifidianana izay a dia notapahana fa andeha hiatrika io fifanitsahana isam-paritra atao Toamasina amin'ny herinandro avy zo ihany ny ekipana Analamanga na dia tsy mbola manana filoham-pitantana aza afantatra ihany koa fa aemotra ny asabotsy eo amin'ny 15 Oktobra izany fifidianana izany mariana fa kandida roa no efaninana dia Joseph Ramiaramanana sy Luce Razafindrahaingo.